Tonga soa daholo ny zanak'i Gasikara mbola ao ve nareo? Somary mipetrapetraka kely ohatr'izao indray za koa ampidintsika lamaody somary hafahafa. Dia mahakasika an'ilay hoe mamany no resahantsika androany. Maninona isika tsy maintsy hoe mandeha mamany foana? Rehefa tsy mandeha tsika, avoaka ilay rano maloto ao an-tanàntsika ato dia miteraka lasa maniry vato io. Lavaka kely ohatran'iny lasa voaborak'ilay amany efa manimba ny vatantsika ao, lasa mibontsina, lasa elastika ohatran'izany, dia ho hitanao tsara fa rehefa mivoaka ilay amany iny aloha tsy maninona fa tsy ireo loto rehetrarehetra amany no mivoaka fa mbola sisany, mbola misy kokakokana amany tafajanona ao noho ilay elastika, satria ohatran'ny vehivavy teraka izao. Vehivavy rehefa teraka tsy miverina tonga dia normal kibo io fa mbola tsy maintsy lasa misy marokoroko tsatsakoatra, dia ohatr'izay koa ny tatavia. Iny lasa misy an'ilay marokoroko sy ohatran'ny somary tsatsakoatra iny, dia mbola misisika amin'iny ilay amany teo aloha tokony hivoaka. Dia iny fitambaran'ny amany, sisana amany kely mijanona iny, dia anisany lasa vato iny avy eo. Dia ny amaninao ve rano tokony hivoaka lasa vato, dia ho hitanao tsara fa homamiadana ny hahazo anao. Hisorohana an'izay, rehefa poritra andana haingana avoaka ariana ilay izy satria manimba ny vatana. Mazotoa!